Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 28 febroary 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady voalohan'ny volana martsa 2026 amin'ny enina ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailoana isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angoty sy Anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar, adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja andinina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana tandrifin-drahona ny vao maraina, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja iray faingo roa metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Vangaindrano. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Taolan'aratra any amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Isan'ny rano madinika avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjona Vohimena hatramin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsinanana amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboatra any amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifindrahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsinanana ny maraina ka ho folo kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona indraindray ny maraina. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona dinim-panoja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tona dinim-panoja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.